Tany Mahajanga indray no nanohisa ny kandida laharana fahatelo ny fampielezan-keviny ny asabotsy lasa teo. Nanomboka tamin'ny 2 ora folakandro no efa nijory ny andry azy teny Antsiranana ireo vahoaka maro ary nafana ny fandraisan'izy ireo ny kandida Rajoelina. Hatramin'izay na Mahajanga ny Mahajanga hoy izy, mbola tsy nisy vahoaka maro be toy izao nanohana ny kandida ho filoham-pirenena. Mila filoham-pirenena manakaiky vahoaka i Madagasikara, mila filoha tia tanindrazana ary mila filoha tanora. Rivoca Mahajanga! Salama donzi kevete! Atrapzena Mahajanga mbola tsy nisy vahoaka be toy izao nanohana kandida hilataka filoham-pirenena ratsy fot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 
dia adiny foana ilaza aminareo fotsiny hoe ny hôpitaly teto ny hôpitaly eo Androvy io efa tamin'ny 1924 no natao ny ponina nefa tsy nitsahan'ny tombo filoham-pirenena anankiroa izy ny eo mbola milatsaka hovidiny tsy nisy nanao hôpitaly teto zany fa Andry Rajoelina nanao hôpitaly anareo ao Mahavoky Atsimo noho ny fitiavanareo noho ny fitiavana fandrosoana tompolahy marina sa tsy marina ekena sa tsy ekena normal be hozy izy nareo hoe raha tamin'ny 1924 nisy hôpitaly farany teto dia zay lazaina fa zazakely aty ariny no mitsinjo ny vahoaka mianareo manamboatra ny zavatra fotodrafitra sao anareo tsy normal zany satria azao ny zavatra lazaiko fantatry ny vahoaka ankehitriny hoe iza ny olona ty tanindrazana iza ny olona mpandrosony firenena iza ny olona akaiky ny fony vahoaka numéro 5 zao ary raha manaiky nareo fa ile numéro 3 ny ao akaiky ny fonareo dia anisa tsy roa tsy efatra tsy dimy tsy folo fa telo dia rehefa manisa telo dia atsanganareo ny 3 sady miokakokaka mafibetsika ekena sa tsy ekena volona sa tsy volona awa isa roa telo ao anatin'izao fifidianan'izao dia misy le candidat tsy mihevitra afa-tsy ny manakirota marina sa tsy marina misy ny matahotra hifaninana misy ny matahotra ny fitsara-bahoaka ny alalan'ny fifidianana fa isika kosa dia matoky fa tia ny vahoaka akaiky ny vahoaka ary akaiky ny fony vahoaka ekena sa tsy ekena zao zavatra lazaiko aminareo misy solombava vahoaka maro misy sénateur maro zay iangaviko mba hitsangana raiky ambe 10 ny solombava vahoaka manohana ana mahafantatra mabetsaka ny zavatra natao tany amin'ny districta manerana ny Madagasikara zao ny zavatra lazaiko aminareo reo solombava vahoaka reo mahafantatra ny soa mahafantatra ny asa natao teto amin'ity firenena ity ary tsy misy districta dino manerana ny Madagasikara raha fampatrona mbola tsy misy fampatrona nataotsika eo tam'izao marina sa tsy marina sotranareo sénateur sotranareo solombava vahoaka amin'ny fanohananareo zao firaisakina ataotsika zao no ampiseho atsika manerana amin'izao tontolo zao hoe ny solombava vahoaka maro anisa dia manohana sy miaraka amin'ny président Andry Rajoelina ary ny démocratie dia maro anisany mandresy fa tsy mivitsy anisa tompolahy makasitraka makatelina anareo rehetra amin'ny fahenina amby 10 ny volana novambra no atao ny fifidianana ary ny eto Mahajanga dia mino
fa raha 66% nalany anatety tamin'ny 2018 amin'izao tsika miteny zao mino a fa 80% faravakely mety mazana tokozatovavy neny candidat fa sikerany atao neny candidat fa mbola lilazy izy hoe jaune atao jaune atao fa ny atsika efa miasa ny atsika efa mandeha ny atsika efa hita no atao ka zao miteny hoe tany ny azo fa sarotra mila rajoelona ihany vidina ekena sa tsy ekena numéro 4 numéro 4 3 ary matoky anareo matoky anareo rehetrarehetra fa efa hitanareo zao ny olona titandraza ny olona manana vy ny olona akaiky ny fonareo marina sa tsy marina ka noho izany dia tsika rehetrarehetra tsy maintsy mandresy voapofo androany fa akaiky ny foky anareo ty ay anareo ary tika anareo fa amin'ny fahenina amby folo ny volana novambra dia ho aseho atsika manerana ny Madagasikara fa manana ny safidiny manana ny olotiny i mahajanga dia hifidiny numéro 3 anafitra ny Madagasikara ary ataotsika hita n'izao tontolo zao zao ekena sa tsy ekena Ny fampiroboroboana ny asa tanana ary ny taozavatra vita malagasy no tanjona amin'ny hetsika fara-famoronana voatra andian'ny 10 izay atao ny 15 ny volana oktobra ka hatramin'ny 17 ny volana oktobra. Fampisehoana fahaiza-manao n'ireo orinasa madinika sy salantsala no hita amin'izany. Tsy aivina moa fa ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria no mpikarakara ity hetsika ity izay miara-miasa amin'ny paositra malagasy ihany koa. Ny farana omaly ny Salon de l'Habitat izay nikarakaraina tetsy amin'ny Forelo Expo Tanjombato. Azo lazaina ho afapo tanteraka ireo mpandray anjara hoe mpikarakara ary heverina fa hatratra ny tanjona tamin'ity indray mitoraka ity raha toa ka afapo ireo mpitsidika. Andro farany ny Salon de l'Habitat androany alahady 17 volana oktobra raha anao jeritotsika dia azo lazaina fa afapo tanteraka ireo mpandray anjara izay nanao fihenam-bidy satria maro ireo mpitsidika na mandrika na nividy ny entan'izy ireo na koa naka ny torohevitra tany amin'izy ireo. Fotoana anankiray nietsika tahakitony ahafahana misehatra ho an'ireo mantianina ka mampafantatra ny mampiavaka anazy amin'ireo concurrent-any. Heverinay zany fa tratra ny tanjona raha toa ka afapo mpitsidika ary nalafo ny mpandray anjara. Mame fotoana izahay amin'ny taona 2024 indray ary mampanantena any mpankafy any Salon International de l'Habitat fa anomeana rony tsaratsara kokoa hatrany. Eny fa na ny vahiny avy lavitra aza dia tonga nitsidika izany fampirantiana vokatra izany ary nanambara fa afapo ka velom-pisaorana n'ireo mpikarakara. Avy any Tuliara tonga mamaky ny Habitat eto Forelo Tanjombato. Tena afapo dia afapo misy amin'ny mpandraisana. Azoko salama hoe nahita fahazavana zany ka tonga ty Antananarivo dia misaotra betsaka ny karakara fa tena afapo tena afapo misaotra betsaka.